Alatsinainy faha 29 ny volana aprily 2019, arahaba tompolahy finaritra tompovavy, ny fandaharana ny mety ho toetry ny andro indray no iarahako aminao. Amin'ny ankapobeny aloha dia hanjaka tanteraka ny volon'andro ririnina indrindra aty amin'ny atsimon'ny nosy iray manontolo, ny ato amin'ny avaratra moa dia nisy an'iny rindrin-drahona nandalo iny fa hiala miandalana ihany izy amin'ny ankapobeny. Ny raha ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso 30 aprily ary no atolotra ho anao dia hisy aloha izany ny orana, izany hoe andro ririnina tanteraka isika, orana izany ny aty amin'ny atsinanan'ny nosy, Antalaha, Analanjirofo, atsinanana iny, Andrahona ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany iny, dia torak'izay koa aty amin'ny atitany Melaka aty, ny aty amin'ny faritra Bongolava aty. Ny ankoatran'izay moa, hisy ny orana tandrifin-drahona sy isan'orana tandrifin-drahona aty amin'ny faritra ny Ambohibe Ambanja iny, Antsohihy iny, dia ny faritra ankoatran'izay, maina ny andro amin'ny ankapobeny. Marihina ihany koa fa mafy ny fitsokan-drivotra aty amin'ny morontsiraka anelanelan'ny Antsohihy sy Mahajanga aty, ny aty amin'ny morontsiraka Analanjirofo aty, ny aty amin'ny faritra avo iray manontolo amin'ny faritry ny atitany ary ny faritra any akaikin'ny Toliara any. Ny tolakandro indray dia mbola manorina hatrany ny any Antalaha Analanjirofo iny atsinanana iny, somary efa mihena ny rahona aty amin'ny faritra atsinanan'ny atitany, misy ny orana arahan-kotroka ny aty amin'ny faritra any Ambilobe Ambanja, Analalava, Antsohihy, Bealanana iny, ny orana tandrifin-drahona koa ny aty amin'ny faritra ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny. Ny ankoatran'izay moa dia Maina amin'ny ankapobeny. Raha ny andro ririnina moa izany dia ny maripana no tena manamarika azy satria hitantsika fa dia midina tanteraka ny maripana aty amin'ny faritry ny afovoan-tany sy ny tapany atsimon'ny Nosy iray manontolo, 11 Antsirabe, 13 Antananarivo sy Fianarantsoa, raha ny faritra hafa 18 hatramin'ny 24 degre celsius na 25. Raha ny mafana indrindra indray dia any amin'ny faritra ny Antsohihy iny sy Mahajanga iny no ahitantsika izay mafana indrindra izay. Ny faritra misy antsika moa dia manodidina ny 19 hatramin'ny 20 degre celsius. Toetr'andro amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara ary no atolotra ho anao. Manorana ny any Nairobi any, maina maina ny andro ny any Paris, Milan, ny any Johannesburg any dia mandrahona ny andro ny any Bangkok. Raha ny nosy manodidina antsika indray kosa dia manorana rahan-kotroka hatrany ny any Comores, manorana tandrifin-drahona ny any Maurice ary manorana ny any Seychelles any, maina be ny andro ny any La Réunion. Dia hatreto indray tompokolahy sy tompokovavy ny fotoana niarahako aminao. Mandra-pihaona tompoko. Veloma!